Manana entana amidy ianao na misy zavatra tsy ampiasainao intsony any an-trano any ka tianao amidy, dia afaka mitsidika ny tranonkalan'ny lagrandebraderie.mg ianao maimaimpoana. Tsy andoavam-bola, ny olona rehetra afaka, ny olon-tsotra izany, afaka mandefa annonce ao anatin'io daholo. Tsotra be ny fomba fidirana ao anatin'izy io, na ianao any an-tokantrano arany afaka manao azy tsara. Hita ao amin'ny lagrandebraderie.mg daholo ny karazana entana rehetra. Afaka manjifa sy mivarotra am-pahalalana ny rehetra. Tsy entana ihany anefa no amidy ao fa misy karazana tolotra maro samihafa ihany koa. Tsy miparitaka intsony izany ianao manao fikarohana fa tonga dia efa hitanao ao anatin'ny tranonkala daholo izany. Tiako marihana eto ihany koa fa izahay ao amin'ny tranonkala lagrandebraderie.mg dia tsy maka pourcentage ho an'ny entana izay amidinareo fa tena hoe nataonay maimaimpoana ho anareo. Tsy natokana ho an'ny olon-tsotra irery ihany ny lagrandebraderie.mg fa na mpandraharaha ianao na orinasa dia afaka mametraka tolotra amin'ny tranonkala. Ho an'ireo mpandraharaha sy orinasa dia misy sarany amin'ny 5000 ariary sy 15 000 ariary izay fametrahana annonce izay. Tombony ho an'ny orinasa ihany koa dia misy ny option mise en avant, izany hoe afaka hita ery amin'ny page d'accueil ery ambony. Misy sarany ihany koa izy io fa mirary dia mirary. Izahay ato amin'ny La Grande Braderie dia manara-maso sy mijery akaiky ny kaontin'ny tsirairay mba tsy hisian'ny fisolokiana. Mora ny mividy sy mivarotra entana ao amin'ny tranonkala. Mailaka, laharana finday no ilaina raha toa ka hivarotra na hametraka tolotra. Raha hanjifa kosa dia efa mipetraka eny amin'ireo karazana annonce ny vidin'ny entana sy ny laharana finday. Afaka mifanerasera amin'ny pejy Facebook ihany koa ny mpividy sy ny mpivarotra. Ho an'ny orinasa sy ireo matihanina dia afaka mahasolo tranonkala ny Vitrine Pro amin'ny lagrandebraderie.mg. Izahay ato amin'ny La Grande Braderie dia miezaka manatsara hatrany ny tolotra izay omenay ny mpanjifa ary ato ho ato izahay dia mikarakara, efa manomana sahady moa izany, ny service livraison. Hametraka borne automatique ihany koa izahay ho an'ireo izay sahirana mety hoe tsy manana finday ahafahany mametraka an'izay ao anaty tranonkala dia manantona izay borne izay izy dia misy maka sary ao dia tonga dia mametraka izay entana na zavatra tiany hamidy izay ao anatin'ny tranonkala izy ireo. Manomboka amin'ny herinandro izahay ato amin'ny lagrandebraderie.mg dia mikarakara concours ary vao tsy tapaka ny pejy ary. Manentana anareo izahay mba hitsidika ny tranonkala www.lagrandebraderie.mg fa sady mora ny fampiasana azy no maimaimpoana ho antsika olon-tsotra ary amin'ny vidiny tena mirary dia mirary ho an'ireo orinasa sy mpandraharaha.